Lioka toko 10. Iraka nampanaovin'ireo mpianatra fitopolo lahy. Lioka toko 10, andininy voalohany ka hatramin'ny 412. Ary noho ny afaka izany, ny tompo nanendry olona hafa koa, dia 70 lahy, ka naniraka azy tsiroroy aloha azy any amin'ny tanàna sy ny tany rehetra izay efa halehany. Ary hoy izy taminy, be ny vokatra fa ny mpiasa no vitsy. Koa amin'izany mangataha amin'ny tompony vokatra mba hampandehana ny mpiasa hamorony vokatra. Mandehana, indro izaho maniraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo ampovoan'ny ambody. Aza mitondra kitapom-bola na kitapom-batsy na kapa, ary aza miarahaba olona akory eny an-dalana. Ary izay trano idiranareo dia lazao aloha hoe fiadanana ao amin'ity trano ity. Ary raha misy zanaky ny fiadanana ao, dia hitoetra ao aminy ny fiadanana tononinareo. Fa raha tsy zany, dia hiverina ao aminareo ihany izany. Ary mitoera ao amin'izany trano izany, ka mihinana sy misotro izay zavatra omeny. Fa ny mpiasa mendrika hahazo ny karamany. Aza mifindrafindra trano. Ary izay tanàna iakaranareo, ka mandray anareo ny olona, dia hano izay zavatra roso anoloanareo. Ary sy trano izay marary ao, ka lazao amin'ny olona hoe efa mbiakaiky anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Fa izay tanàna iakaranareo, ka tsy mandray anareo kosa ny olona, dia mankanesa eo amin'ny lalam-be ka lazao hoe ny vovoky ny tanànanareo aza izay miraikitra amin'ny tongotray, dia efa fanay hampanganareo. Nefa aoka ho fantatrareo fa efa mbiakaiky anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Lazaiko aminareo fa ho moramora kokoa ny ho amin'ny Sodoma amin'izany andro izany, noho ny ho amin'izany tanàna izany. Lozanao ry Korazina, lozanao ry Betsaida, fa raha mba tany Tiro sy Sidona no natao ny asa lehibe izay natao teo aminareo, dia ho ny beba kely izy ka nitafy lamba fisaonana sy nipetraka amin'ny lavenina. Fa ho moramora kokoa ny ho amin'ny Tiro sy Sidona amin'ny andro fitsarana noho ny ho aminareo. Ary ianao ry Kapernaomy, hasandratra trany an-danitra va ianao? Hahetra trany amin'ny fiaina-tsita ianao. Izay mihaino anareo dia mihaino ahy, ary izay mandaha anareo dia mandaha ahy, ary izay mandaha ahy dia mandaha izay naniraka ahy. Niverina ireo mpianatra 70 lahy. Lioka toko 10, andininy 712 ka hatramin'ny 20. Ary ny 70 lahy niverina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe, Tompo, na dia ny demoni aza dia manaiky anay no ny anaranao. Fa hoy Jesosy taminy, izaho nahita ny Satana latsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Indro efa nomeko fahefana nitsaka menarana sy maingoka sy andresy ny hery rehetra nanan'ny fahavalo anareo, ka tsy hisy hampaninina anareo akory. Kanefa aza mifaly anareo satria manaiky anareo ny fanahy, fa mifaly satria voasoratra ny an-danitra ny anaranareo. Fiombonana lavrary eo amin'ny ray sy ny zanaka. Lioka toko 10, andininy 120 ka hatramin'ny 420. Ary tamin'izany ora izany dia ravoravo tamin'ny fanahy masina Jesosy ka nanao hoe, mideranao aho raiko tompony lanitra sy ny tany, fa efa nafeninao tamin'ny endry sy ny manatsainy izany ka nasehonao tamin'ny zaza madinika. Eny raiko, fa izany no sitrakao. Ny zavatra rehetra dia efa natolotry ny raiko ahy, ary tsy misy mahalala ny zanaka afa-tsy ny ray, ary ny ray afa-tsy ny zanaka sy izay tia ny zanaka anehoana azy. Ary nitodika tamin'ny mpianana izy, dia nilaza taminy manokana hoe, sambatra ny maso mahita izay hitanareo. Fa lazaiko aminareo fa mpaminany sy mpanjaka maro no naniry hahita izay hitanareo, fa tsy nahita, ary naniry hahare izay renareo, fa tsy nahare.
Fanoarana momba ilay Samaritanina tsara fanahy. Lioka toko 10:15-20 Ary indro nisy mpahay lalàna anankiray nitsangana ka naka hafanan'i Jesosy hoe, mpampianatro, inona hataoko handovako fiainana mandrakizay? Ary hoy izy taminy, inona ny voasoratra amin'ny lalàna? Manahoana no famakinao azy? Ary izy namalika nanao hoe, tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny herinao rehetra ary ny sainao rehetra. Deuteronomia 4:5. Ary tiavany namanao tahaka ny tenanao. Levitikosy 7:17-18. Ary hoy Jesosy taminy, marina ny navalinao, ataovy izany dia ho velona ianao. Fa izy tahana marina ny tenany ka nanao tamin'i Jesosy hoe, iza ary namako? Ary Jesosy namalika nanao hoe, nisy lehilahy anankiray nidina avy tany Jerosalema hankany Jeriko ka azony jiolahy, dia nendahany ny lambany sady nikapohiny izy, dia nilaozany rehefa saiky maty. Ary sendra nisy mpisorona anankiray nidina tamin'izany lalana izany, ary raha nahita an'ilay lehilahy izy dia nandalo azy. Ary toy izany koa ny Levita anankiray izay tonga teo, dia nahita azy nefa nandalo koa. Fa nisy kosa Samaritanina anankiray nandeha tamina lehany ka tonga teo aminy, ary no nahita azy dia onena. Dia nanatiny izy ka nofeheziny ny feriny sady nasiany dilo sy divay, dia nampitaingeniny tamin'ny bibiny izy ka nentiny ho any amin'ny tranom-bahiny dia notsaboiny. Ary no ny ampitsiny iny dia naka denari roa izy ka nomeny ny tompon'ny tranom-bahiny sady nanao taminy hoe, tsaboy izy ary na ohatrinona no laninao mihoatra noho ireto dia onerako rehefa miverina aho. Iza moa amin'izy telo-lahy no ataonao ho naman'ilay azony jiolahy? Ary hoy izy, ilay niantra azy. Dia hoy Jesosy taminy, mandeha any ianao ka mba manaova toy izany koa. Jesosy tao an-tranon'ny Marta sy Maria. Lioka 10:15-20. Ary raha nandeha izy ireo dia niditra teo amin'ny vohitra anankiray Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray atao hoe Marta nampiantrano azy ho an-tranony. Ary izy nanana rahavavy atao hoe Maria, izay nipetraka teo anilan'ny tongotry ny Tompo ka niainy ny teniny. Fa Marta sahirana tamin'ny fanompoana be. Dia avy izy ka nanao hoe, Tompoko, moa tsy mampaninona anao va ny amelany rahavaviko ahy hanompo rery? Ko mba hasaivy manampy ahy izy. Fa ny Tompo namalika nanao taminy hoe, Marta, Marta, maro ahina sy maro ereny ianao, nefa zavatra iray loa no ilaina. Fa Maria no efa nifidy ny anjara tsara izay tsy halaina aminy. Zanai ni haza isalurana kami samkanau zahai ritsa sotupuo ni famira pirachini funina ichao mampatiane na chinyasu fitaliana fana kita kasih nyuruh riana
siluku Lazaranandriaka nuni aretanao Indro novalina haja any andanitra Eo amin'ny hazo fizaliana ray irery anao Sisy ray nanohina ny hirifirinao Nefa ankehitriny kosa nasandratra ianao Ka manako andanitra ny fideranana Taminy orio indrindra andriamanitra Niodina taminao zanany malalany Diademizay satroinao izao Mampamirapiratra ny vonina ini Ry mpamonjy sarobidy zanakiny Handray ny voninahitra Nieto antany sy any andanitra hilazanao Hanambara ny herinao ny halebiazanao Hira fiderana avy amponay babonao Noindro asandratray ho vonina hitriny